tokantrano mikorotana, vady maditra, zanaka sarotra dezaina, arao ny fandarana tokantrano sy ny fiarahamonina, andraisanao torohevitra, vahaolana, iarahana amin'ny ekipa ny Club Jejo, Pasteur Dina. Dia ampifaliana lehibe indray ny miarabanantsika rehetra izay manaraka tsy tapaka amin'ny fandaharana eto amin'ity onjam-peo mamintsika ity. Finaritra indrindra izay miaraka aminao indray ankehitriny manolotra anao izao fandaharana tokantrano sy fiarahamonina izao. Ary dia misaotra anao ihany koa manjoy manaraka manongila tsofina mihitsy te hiaino indray ny fandaharana hoe inona indray no azo atolotra amin'ity androny ity. Dia faly izay miantrano any amin'ny tokantrano izay misy ianao, faly koa izay miaraka aminao, mety any ambony fiarakodia izao ianao, mety any amin'ny toerana maro samihafa, mety sanatria izany koa ve ianao marary dia ombony fandriana dia mirary soanao izay dia mirary fahasalamana, mety any am-piasana koa ianao, mety efa andalana ody ihany koa hoe na aiza toerana misy ianao dia faly izay miaraka aminao ary tsy zariry ihany fa retsy teknisiana izay mikirakira ny etsy amin'ny lafin'ny teknika izay mampita ny feo any amintsika tsiraray avy. Raha tsaroantsika tsara raha nanaraka ianao maly ny fandarana izay jerentsika mandritra ny herinandro ity dia mahakasika indrindra ny hoe tokony fanara-tsaina ve ny ray aman-dreny amin'ny fitaizana ny zanaka, tena tokony fanara-tsaina ve ny ray aman-dreny amin'ny fitaizana ny zanaka. Dia hitantsika tokoa mantsy ombenimbeny ngefa dia misy mpivady tena miady noho ny amin'ny fitaizanan'io zanaka io hoe araka ilay tenintsika hoe rehefa maditra ilay zanaka dia samy te-hiteny hoe zanaka ao ianao ihany, fa rehefa mba hiandry ilay zaza dia any iny zanaka iny dia tena mampite saotra an'Andriamanitra, mampite-hiteran'Andriamanitra sy ny sisa sy ny sisa. Androany ary ho jerentsika hoe tena tokony fanara-tsaina ny mpivady eo am-pitaizana ny zanaka, ary ahoana ny fomba hanehoana an'izany atao hoe fanarahan-tsaina izany eo am-pitaizana ny zanaka. Ety am-piandohana ary dia hitenitsika hoe io na dia mpivady aza ny olona dia samy manana ny sainy, samy manana ny fomba fijeriny, samy manana koa izay mety ho nitezana azy. Efa nijerentsika tamin'ny maly izany ary indraindray ireny fomba nitezananao tany tokantranonao ireny no manefa ianao ho tonga ray aman-dreny. Dia nijerentsika raha tamin'ny maly mamerina kely fotsiny aho hoe tadidio tsara fa ianao ne vao teraka eto tany dia efa mianatra ho ray aman-dreny ianao. Dia reny toetra be dehibe izay namolavolanao tany tokantrano isy ianao reny lasa toetranao reny. Dia nareo mivady nefa tamin'ny tokantrano roa samihafa ary fitaizana samihafa, kolotsaina na volotsaina samihafa, fianakaviana roa samihafa, zany na tonga nareo ho mpivady ary ho tokantrano anankiray ho ray aman-dreny hitaizany zanakareo. Noho izany zany zavatra anankiroa samihafa izany no entinareo mamakivaky ilay fitaizana. Fa izao io zavatra roa samihafa mety fomba fijerina roa samihafa io dia tena tokony mifanaraka io, tena mifameno io, tena tokony tsy ataitra anareo mihitsiny izany zavatra izany. Ianareo mivady izany tena mifameno. Ndonge antsika andray ohatra anankiray hoe mety ilay rangasy maro miadakadana kokoa amin'ny fomba fitaizana, amin'ny fomba fitenenana ao anatin'ny tokantrano dia ilay ramatoa aingakaingana kokoa, izany so tena hoe mifanaraka tsara izany. Ary zany ilay hoe tena mifanaraka ianareo mivady amin'ny fomba fitaizanareo ny zanakareo. Ary zany mahatonga hoe ianao zany tsy tokony mihitsy ny vehivavy andeha haneriny lehilahy eo am-pitaizana na eo am-pitenenana ny zanany hoe io teneno ataovy an'izao. Raha ohatra ianao ka tena tonga dia ilay malaky miteny dia ny vadinao mety malay miteny dia tadidio tsara fa fifanarahan-javatra izany zavatra izany dia tena tokony ekenao hoe izay mihitsiny ilay zavatra misy. Ohatra ianao malaky tezitra satria tsy mahazaka ianao ny zavatra ataon'ny zanakao, fa vao misy zavatra ataon'ny zanakao tonga ianao dia tsy maintsy miteny. Dia aza terena ny vadinao hoe tsy maintsy anaika izany zavatra izany ihany koa. Fa izay ilay zavatra hoe tena mifanaraka ianareo mivady, mety anjaranao eo no miteny, fa mety ilay vadinao tsy miteny akory izy mety ilay vadinao mety rehefa avy eo ary izy niteny ianao ary anitsy ianao satria mety hitany tokoa ilay hoe zavatra tsy nety nataonao. Izay ilay atao hoe mpivady mifanaraka tsara amin'ny fomba fitaizana ao anatin'ny tokantrano. Valy teny voalohany izany dia tena hoe eny mifanaraka tsara ianareo mivady amin'ny fitaizana ao anatin'ny tokantrano, ary zava-dehibe tena ilaina izany zavatra izany hoe mifanaraka ianareo mivady. Fa ahoana ny fomba hanehoana ary izany atao hoe mpivady mifanara-tsaina na mifanaraka tsara amin'ny fitaizana? Izao aloha ny zavatra anankiray. Voalohany indrindra mila asehonareo eo amin'ny zanakareo, izany hoe
zay mivady de mifanaraka tsara ny zavatra ray ny ankizy manomboka mijery a ary de mbola kely ny ankizy de efa manomboka mandinika zany mahatonga ny ankizy ohatra hoe andehetsika mba hiteny fotsiny zavatra tsara ty resahako ty hoe ty miaino tantara ny zanakao ary hatram'mbola kely izy ny zarinao an'izany haino tantara zany fa rehefa misy zavatra mahasositra azy aminao de gaga ianao ndraindray fa mety anjaranao ray mpianakaviana ny tantara amin'ty andron'io ty de ozy izy lay zanakao hoe non tsy ianao no mitantara androany fa fay mamy zay zany sao le zavatra misy ary mety asorenanao zany zavatra zany satria mety hiteny ianao ray mpianakaviana fa maninona ny tsy maintsy mamy toroko androany eo indrindra le mila mifanaraka nareo mivady tsy voatery ho tezitra mivadinao ianao na sanatra izany eritreri-jato ka everinao fa le vadinao mambosibosy an'lay zanakao le zanakao mihitsy ny mety efa manana fomba fijery hafa satria mety mitreritrerina loatra ianao mety nampanantena azy ianao fa hitondranao gâteau izy na hitondranao bonbon izy na hitondranao zavatra kely nefa tsy nentinao zany zavatra zany de antony anankiray mahatonga sakanao anatiny tsy te hiaraka aminao tsy te hiaino tantara miaraka aminao fa ny mamany ihany ny tediavina na mifanohitra amin'izany koa be deaibe ny ankizy a ohatra hoe rehefa mivoaka mamo de tsy mahaliana azy fa rehefa mivoaka dada de ny mamaky azy hiaraka amin'ny dada satria rehefa mivoaka miaraka amin'ny dada izy ohatra de azony avokoa ny zavatra rehetra zay teneniny dada azy avy de any kilasy mafana zao ny andro dada azy avy de anao zao omeny dady zany fa ineny satria mivolany ampelantanany neny mety voafetra de rehefa miteny lay zaza neny za zao miaraka amineny metseny izy fa mamaky aneny de varotsy loka ao tokantrano ihany de inona am'izay zavatra misy rehefa aveo io ary le zaza fa tsy mety hiaraka amindreniny fa mirainy de tezitra le reniny de hiteny hoe ianao mihitsy ny tena mamodika an'io zaza io eo le mila hifanarahanareo tsara tsy voatery mitoetra ny vadinao ange no ratsy ka mahatonga lay zanakao tsy safidy aminao fa tena mety lay fifandraisan'ireo mianaka mihitsy no misy tsy mety areo zany lay fanarahanareo mivady tsara ka ny fanarahanareo mivady tsara de zao tsy mifampiteny eo amasom-bahoaka tsy mifampiteny eo amasom-bahoaka zany le fivady mifanaraka tsara amin'ny fitenenana na de sanatria ary hitanao fa misy dia tanan'ilay vadinao tsy mety amin'ny fitezana io de tsy eo mason'lay zanakao mihitsy ianao ny sanatria anebaka anevateva aniratsira anopa anozona anio vadinao io tsy eo mason'lay zanakao ianao manao an'izany fa raha tsy maintsy hifampiteninareo zay le mifanara-tsaina de aty ambadika aty fa zao kosa anjaranao zay le mifanaraka tsara anjaranao no manitsy ny zanakao ohatra raisitsika le hoe anjaran'ny rainy no mitantaratatara aminy fa tsy mety izy satria sorena amin'ny rainy de anjaranao renim-pianakaviana no mampita amin'ilay zanakao hoe tsy maintsy miaino ny rainao ianao androany ary miezaka ianao mamantatra inona marina no mety problema amin'ny ray problema amin'ny amin'ny ray mety hiteny izy hoe ka dada tsy inona mandainga ka dada tsy inona masika be de azavao tsara ny sain'io zanakao io miaro ary ataoko miteny anakay côté an'lay vadinao foana ianao miaro an'lay vadinao ianao zay le mpivady a mifanara-tsaina aty ambadika ianareo roa afaka mifanitsy toraka izany ihany koa le metsena de anjaranao zany anjaranao ray mpianakaviana mba manampy an'io reny mpianakaviana io ampitomboy reny vola omeny ampitomboy ny vola omena azy mba hahafahany koa mba manome fahafaham-po amin'ilay zanaka fa zao koa tsy voatery le renim-pianakaviana io fa ianao koa tsy tokony robaroba satria ianao ndraindray nge tsy micalcule ny vola omenao ny zanaka fa zay tediaviny de azony avokoa fa le renim-pianakaviana tena hoe efa matipaika ny vola ary mahafantatra tsara izy mahay mitsinjo ny vody andro merika izy hitantsika amin'izany zavatra zany fa hoe tena tokony hifanaraka mpivady amin'ny fomba fitezana amin'ny fomba fitenenana amin'ny fanabiazana ny ao anatin'ny tokantrano mety tsy hitovy ny fomba fijery mety tsy hitovy ny fomba fanao fa izao mifameno ianareo mivady ary tena tokony hifanaraka de ho hitanareo tokoa fa tena arena lehibe zany hoe mbola eo dada sineny zany amin'izany fitezana zany noho izany ary natoina mety fijerinao an'ny vadinao
ary mety mahasorenanao azy amin'izay tezanao zanakao. Andramindray amin'ity androny ity ray soarena ho anao no mbola hoe eo ny vadinao miara-mitaizany zanakao. Fa miteny amintsika rehetra fa be dehibe zao no fa hoe izy rery sisana mitaiza fa tsy eo tsony ny anankiray tena sahirana. Fa raha mbola omen'Andriamanitra fahavelomana ny vadinao hiara hitaiza aminao dia raiso zava-dehibe amin'ny fiainanao zany ka na ininona mety toetra ninona mety fitondrantenany dia raiso fameno ary mifameno aminao zany mba hanabiazanareo tokoa an'io zanakao io. Voafetra fandarantsika mbola hitoera-pitsy zany fandarantsika zany fa izay aloha ny azo natolotra tamin'ity androny ity. Mametraka ny veloma mandra-piaona indray mirary soantsika rehetra. Tokantrano mikorotana vady maditra zanaka sarotra dezaina arao ny fandarana tokantrano sy ny fiarahamonina andraisanao torohevitra vahaolana iarahana amin'ny ekipa ny club jejo Pastor Dina.